Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy ilay tia antsika amin'ny fitiavana tsy mety lefona. Vavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô raha tojo amin'ity talata 15 martsa 2022 ity izay anomezanao anay indray ny sakafo fanahy ho anay dia ny mofon'aina voalahatra amin'ity andro anio ity. Ampangino ny fehy rehetra izay tsy avy aminao aho, Foaka ny fehinao irery ihany aho no nampoako am-ponay aho, Handroaka ny aizin'ny fahotana aty anatinay aho, Ary hampamirapiratra ny tavanao aminay aho, Mandehananay araka ny sitraponao. Dia mitenena Ianao Tompo ô, fa vonon-keno Anao izay mpanomponao aho, Misaotra Jesoa Teny tonga nofo ô. Amen. Ny Romana toko fahatelo a no anjara mofon'aina ho antsika amin'ity andro anio ity. Romanina toko fahatelo andininy fahasivy ka hatramin'ny faharoapolo. Romanina toko fahatelo andininy fahasivy ka hatramin'ny faharoapolo amin'ny anaran'i Jesosy Paoly Apostoly miteny, Ahoana ary? Manan-kavaly va isika? Tsia, tsy akory, fa voalazantsika rahateo, ho mpanota avokoa na ny Jiosy na ny Jentilisa, araka ny voasoratra hoe, Tsy misy marina na dia iray akory aza. Tsy misy izay mahafantatra. Tsy misy izay mitady an'Andriamanitra. Samy nania avokoa izy rehetra. Samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra. Tsy misy izay manao ny tsara na dia iray akory aza. Fasana misokatra ny tendany. Ny lelany no anaovany fitaka. Ny pozin'ny menarana no ao ambanin'ny molony. Feno ozona sy fangidiana ny vavany. Ny tombony mimoana an-datsa-drà. Fandravana sy fandringanana no ao amin'ny alehany. Ary ny lalan'ny fiadanana dia tsy fantany, tsy misy fahatahorana amin'Andriamanitra eo aminao ny masina. Ary fantatsika fa izay zavatra lazain'ny lalàna dia lazainy amin'izay manana ny lalàna, no ho voatampina avokoa ny vava rehetra ka hiharan'ny fitsaran'Andriamanitra izao tontolo izao. Satria tsy misy nofo hamarinina amin'ny asan'ny lalàna eo anatrehany, fa ny lalàna no ahazoana ny fahalalana marina ny amin'ny Tompo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana. ny teninao amin'ny famarinana. Amen. Ny lalàna no ahazoana fahalalana marina ny amin'ny Tompo. Lalàna tiana ambara eto ry havana dia ny bokin'ny Testamenta Taloha na ny Soratra Masina tamin'izany fotoana izany. Ny lalàna no ahazoana ny fahalalana marina ny amin'ny Tompo. Rehefa tonga eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra na ny Soratra Masina ianao dia miharihary eo avokoa ny faharatsiako sy ny faharatsianao. Tahaka ny fitaratra anankiray ny soratra masina dia raha mijery eo dia hitanao ireto faharatsiantsika zanak'olombelona izay voatanisa nisy eto hoe tsy misy izay mahafantatra, tsy misy izay mitady an'Andriamanitra, samy nania avokoa izy rehetra, samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra, fasana misokatra ny tendany, ny tongony mimoana an-datsa-drà, feno ozona sy fangidiana ny vavany, Lalan'ny fiadanana dia tsy fantany ihany. Tsy misy fatahorana an'Andriamanitra eo anoloan'ny masony. Izany no toetrako sy toetrako, toetranao ary ny fanaoko sy fanaonao. Jereo anie ity fandravana sy fandringanana e, misy etsy sy eroa e. Jereo ange ity faharatsiana sy fahalotoana e, miseho etsy sy eroa e. Rakitra faharatsiana izao tontolo izao eo anatrehan'izay. Iza nanafaka an'izao faharatsiana izao? Soa ihany fa tonga Jesoa Kristy, ilay manaisotra ny fahataon'izao tontolo izao. Ny lalàna mampihara ny faharatsiantsika, lalàna manondro na lalana manondro antsika mankao amin'i Jesoa. Lalàna na lalana manondro mankao amin'i Jesoa ka ahitanao an'ilay Jesoa vonona hanafaka anao, vonona hanafaka ahy. Vonona hamonjy ity izao tontolo izao ity, satria hoy ny Soratra Masina fa toy izao ny nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanalahy tokana mba tsy ho very izay mino Azy. Koa manatona ny Tompo, minoa an'i Jesoa Tompo aho, fa izay mino an'i Jesoa dia marina manerim-poana. Izay manaiky an'i Jesoa sy manatona an'i Jesoa dia tsy ho lavina, satria Izy ilay Zanak'olon'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Amen. Misaotra anao zay Ray ô fa nataonao niharihary ny faharatsianay aho tamin'ny alalan'ny teninao. Kanefa ny teninao rahateo koa dia manambara fa nirahanao ilay zanakao aho mba hitady sy hamonjy ny very aho. Izany nitiavanao an'ity izao tontolo izao ity, nomenao ny zanakao lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino anao. Dia vonjeo izay Tompo ô fa tsy mahavonjy anao aho, manafaha anay aho fa ianao no manafaka anay. Raha zanaka ny afaka anareo dia afaka tokoa ianareo hoy ianao. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao. Tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny hamelànay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo ahy, sady Izy ihany nanefy izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.